Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 15 novambra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 16 novambra 2025 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy fitsokan-drivotra any amin'ny morontsiraky ny faritra Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary Anosy. Vinavinaina hatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Anio zoma 14 novambra hatramin'ny rahampitso sabotsy 15 novambra ny vao maraina be. Madio fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotry ny morontsiraky ny faritry Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary Anosy. Etsy andanin'izay dia hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka Atsimo Andrefana, Atsimo ary Atsimo Atsinanana Anosy noho ny alon-drano avy atsimo. Hihitatra miandalana any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana izany, tombanana ho telo hatramin'ny 4,5 metatra ny haavon'ny onja. Anio zoma 14 novambra hatramin'ny alahady 16 novambra maraina ny eo anelanelan'i Morombe sy ny Nosy Varika. Rahampitso sabotsy 15 novambra ny vao maraina kosa ny eo anelanelan'i Nosy Varika sy Mahanoro. Hihitatra miandalana any amin'ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, Analanjirofo ary Ambatosoa izany izay hitoetra hatramin'ny alahady 16 novambra maraina. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamavon'ny alon-drano Eo anelanelan' i Morombe sy Nosy Varika. Miloko mavo ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, Analanjirofo ary Ambatosoa. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka miatoato. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany manomboka ny tolakandro ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana hanonja be ny ranomasina. Aheriny any atsimon'i Vohemar, manomboka ny atoandro noho ny alon-drano avy atsimo. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tapany atsimo manomboka ny atoandro. Tanjona hangotratra ny Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany amin'ny faran'ny fe-potoana, ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, telo hatramin'ny 3,5 metatra ny any atsimon'i Toamasina. Hita hatrany an-dalana any amin'ny morontsiraka raitra izany ny atoandro. Hisy alon-drano avy atsimo. Manoratra ny Taolagnaro, andrahoina mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiodina avy avaratra izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Taolagnaro. Anonjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, telo hatramin'ny 3,5 metatra. Noho ny alin-drano avy atsimo, hihena roa hatramin'ny 2,5 metatra izany amin'ny faran'ny fe-potoana. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena, omena amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 3,5 hatramin'ny 4 metatra noho ny alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Hiovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 3,5 hatramin'ny 4 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Hiaina miandalana kosa izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona kaboatra na mitanjona vilan'andro, andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa manomboka ny atoandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy, iray hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona indraindray ny vao maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja ranomasina. Haavon'ny onja, andinany 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona adinam-panonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra.